Kolo FM manolotra ho anao Mariazy Mainty, tantara nosoratan'i Natiorako FT. Ho velomin'i Rakoto, Faly sy Nez. Miaraka amin'ny Sofaniry, Niravo. Mandray feo, i Anjanekena. Malina ny lafiny teknika, Dida Montero. Manan-tontosa, Djihad. Fizarana voalohany. Andro faharoa. Fania, Fania, fa fa maninona no mitanondrika sy mivavaka be amin'io latabatra io ianao e, an? Mba miresaka aminao nge le olona ry Fania fa aza de fatra mpiavonavona otran'io ianao e. Aa, angamba tsy fantany kosa raha tsy mitraka kely izy hoe ny andriana Radena anie tia mitafa aminy ity ko. Manao ahoana ianao tompoko? Efa nanaja sy niarahaba anao aho dia azafady. Mba azonareo hajaina amin'izay ve ny fahanginako? Fania, hein! Sao dia heverinao fa olonkolom-poana aza io miresaka aminao io? Hum, aza dia manetry voninahitr'olona sy manivaiva ny voninahitry ny tena ry Fania fa tena tsy tiako ange izao ataonao izao e, marina e! Ee, ee, aza dia misy andaotraotra an'io aloha Radona fa raha mety aminao aloha dia ndana aloha ianao mivoaka kely fa hisy resaka ho tian'ny holazaiko azy e, mba hanaingo an'izany fahanginana izany kosa e! Hum, dia efa mampitandrina anao aho izay ry Fania fa tsy hanao toetra tsy mendrika imason'ny olona manana ny hajany ity ianao a! Zay fa lasa fa dia mazotoa leroa a! Mba lehilahy manta mohaka koa anie ry Radona izany e! Ny zanany vavy indray ny fepenany sao tsy hanaja. Hum, eny e, tsy mampaninona azy akory ny fisiako miresaka amin-janany mitokatokana anaty efitra toy izao. Tss, aleo ny vomanga manoloana no ifantohana fa ny goaik'antitra efa nikopa-kelatra ka. Fa ny ahy, fa ny ahy ô, Mba mitrakà moa retsy fa mba topazo maso zato akanto ny fitiavako an-dry zato a! Mba mitrakà moa e! Efela no topazako maso fa mendrika mety hisy liona sy rajako ka mampatahotra ahy sady tsy mahaliana ahy akory izay mety ho endriny Andriamatoa. Ny tsara aminao angamba dia noho mitovy taona aminao ny kasakasaina. Fa ny ahy, efa ianao anie no tafiditra anatin'ny emploi du temps-ko e! Hikasakasan'iza indray moa ahy e? Sady hahita toa aiza intsony moa ry voromangakeliko a! Tsy hahita intsony kosa ahy e! Tch! Voromanga, voromanga. Tsy miahotra akory ity molotra roa efa ketrona ny volana teny tsy tokony sahaza ny hanambarana azy. Ndry kosa e! Fa angaha dia efa tena antitra be ohatry ny ahoana koa ary havako dia atao an'izany e? Zandriko kely roa volana fotsiny anie Radona rainareo e! Ein! Soa fa ianao no nilaza azy fa raha izaho mety hanahirana ihany. Ka izany no izy ko. Raha izaho aloha no teo amin'ny toeranao an! Ny fanangonana lamba minosana atsy ho atsy no andaniako ron-doha. Fa tsy efa eny ambovonana indray vao handeha hiverina any ambany dalasy. Hein! Hein! Fa sao dia fakifakin'olona mihitsy aza ny fiheveran'i kala kely ty aka? Manana ny hasiny ny filazanako an! Tsy sanatria fatifatin'olona ka afaka manao izay teny rehetra tianao lazaina eo, hein! Hum! Ka n'inon'inona lazainao Andriamatoa zokin'i Dada dia manana ny hasiny mihoatra noho ny hasin'ny firazananao ny fitiavako ka tsy azo tereko ho masaka atao voalobo-jaza fotsiny aho. Ty vavy e! Ty vavy e! Izao fotsiny lazaiko anao an! Na hisafidy ny hanonona ny eny amiko ianao an! Na hanandrana hisangy ny tsia dia tsy maintsy vadiko ny anaranao, zay ihany. Manan-jo hitia sy haka vady ahy ianao, fa za koa manan-jo tsy hitia sy tsy hanaiky ny ho vadinao. Hay! He! Tsoriko aminao koa fa na toy ny ahoana na toy ny ahoana fanerenareo sy Dada dia tsy hanana anjara fo mitempo anao mihitsy aho. Mazava? Hum! Eny ary ko! Hovidianao sy ny fianakavianao lafo izany vavanao izany fa mandrasa kely. Lasa fa mbola hiverina e! Ehe! Na tsy hiverina mandrakizay eto koa aza vao mainka mety amiko e! Ah, fa nanahoana leroa? Vita sady angaha ny tafasiry tao? Hum! Ny zanakao aza manirikiriko. Anaro tsara ny vavitokanao Radona fa tsy maintsy hiroso amin'ny fanapahan-kevitra amin'ny fifanarahantsika raha ohatra ka tsy miova hevitra izy. Izay ihany lazaiko anao e! Fa angaha nanaovany teny tsy mendrika atao indray ianao e? Ah, tena aoka re Radera a! Ao fa ataoko mahalala andray iny androany, marina e! Faizo kely mihitsy aloha fa midingin-drambo ny anao vavy a! Za hody aloha hilanja ny vesatry ny teniny tsy ampiheverana nasesiny teo ein! Mandra-pihaona dia eritrereto tsara izay teniko izay Radona a! Eh, veloma leroa! Ataoko mahita kely kala ratsy io anio hein! Fa alika nikala kely ty mihitsy angaha no miteny anao fa tsy ilaiko mandà izay tenenin'i Ravery ianao an! Sa inona mihitsy tadiaviny ity fa ho mety fa ohatr'izao tena inona? Rary an dada fa oaka fo. Aka aza mifampidadadada eo fa mahaletsa ahy e. Dadadada nefa tsy toaviko iny. Dia aiza ho aiza amin'izany izao ilay toerana mahadadaka an? Aiza? Zao a, Fania, omeo toky aho raha fa hanaraka ny drafitra apetrakay ianao a, ka hanaiky ho vadin-dRadera. Fa inona loatra re ry dada no anerenao ahy hanambady olona efa zokinao a? Dia ho mandry ve ny sainao hoe vavy tokanao ihany tsy ampy amin'ny hazo efa amoron-kady iny? Tsy maintsy izay aloha no atrehina ry Fania a! Tsy manam-pidiny tsika fa eo am-pelatanan'ireny avokoa nge ny fahaveloman'ny fianakaviantsika mianakavy manontolo e a! Inona ny zava-miafina tsy nampahalalanao ahy ry dada a? Inona amin'ny tantaram-pianakaviantsika no tsy fantatro? Aa, rehefa manaiky ho vadin-dRadera ianao a, dia vita izay ny adidinao fanavotana ny aim-pianakaviana. Ataovy mahampy anao izay fa tsy ho zakan'ny sainao ny zava-nisy. Raha izao sary dia ho tantaraiko anao izany. Raha izay ary ry dada ny sitrakao dia aleo fa ekeko na dia tsy vokatry ny foko aza. Fantatro fa ambony aminao ny voninahitra sy firazanana ka aza manahy ianao fa tsy hanao izay hampalahelo na hahatezitra an-dRadera intsony aho fa hanaiky azy ho ampiakarina ho fitandroako ny hasinao. Fania, tena marina ve? Aleo miezaka mafy manao ny asa fihariana mba hitovizana amin'ny olona fa tsy ny tena moa ity sady tsy kitay no tsy vary maina ara-bakiteny. Kamboty ray sy reny sady mbola ahilikiliky ny mponina ety ihany koa fa hoe mainty honko. Tanin'andriana hono ny ety ka manimba ny lokon'ny hasin'ny tanàna ny tenanay fa mahantra angambany. Na izany aza mila tsy kivy ihany lahy ry Namby a. Mahasahia miatrika ny ady anoloana fa tsisy aty erana hanampy an'lahy eto. Sikino lesy ny herin-tsaina dia hamafiso ny felatanana. Ampiasa ny angady izay solom-penina fanoratan'ny hafa. Tafita ihany lesy ny tanjona ry Namby a. Fa hivikiviky hanao inona aty amiko ty ianao Radona? Hivimbina soa sa hilaza loza an? Fa dia tsy mahazo maka aty koa nga hono ny tenanay an? Ahoana Radera an? Izao an, raha hilaza amiko aloha hoe manaiky ahy ny zanakao, ente e! Fa raha hoe ny mifanohitra amin'izany kosa dia azafady an, ny lalana mody asiana olona e, izay ihany. Fahasoavana leroa no nentiko fa ampandrosoy aho aloha, ao ampandrosoy mihitsy aho aloha. Hay, ka mandrosoa ary e, mandrosoa aloha. Eh, misaotra betsaka. Dia ahoana? Dia mazotoa toerana ary aloha ingahy. Eh, misaotra indrindra leroa, misaotra. Eh. Ka avy dia ento ary zato vaovaonao fa mangetaheta ihany koa ny sofinay a. Mhm. Dia omany amin'izay ny angady sy ny arina leroa fa nanaiky anao ny vavy tokako a. Eny oa. Marina ve Radona? Eny oa. Tena vaovao tsara kosa izany ko. Eh, dia dia ahoana leroa? Dia ahoana moa fa mba tsy afa-boninahitra aho dia miroso amin'ny fomba malagasy ny amin'ny sehatry ny fanambadiana izany izao tsika ko. Mhm. Zay sisa mba azoko entana aminao e. Aza manahy ianao fa averiko ny omby fononao nigazan'ny dadanay fony fahavelony Radona a! Averiko mihitsy iny. Fanampin'izany a, ataontsika makotrokotroka tony raharaha satria nahazo eritreriny ny Andriandahy. He, nandimby an'i dada mihitsy moa izany ko. Eny e, dia efa nareo nge izany ny sisa e. Fa aoka kosa tsy hisy hoe hanohitohina anareo ny fiainam-pianakaviana intsony fa efa ny zanako mihitsy ange izao no nataoko sorona e. Mino aho fa mba ho afaka hamboly sy hiompy ankalalahana amin'izay ny fianakaviako. Rehefa azoko ilay notadiaviko Radona dia efa milamina ireo mianakavy a! Aza manahy ianao. Amin'ny herinandro io an, dia avy dia hangataka an-janakao fa hampiomana izy. Izay an! Hum. Ity aloha e, ity misy 500 a, 500 ariary iny a. Omeko anao hividianany fitafiana sy handraisana ireo ny olona manan-kasina vitsivitsy entiko any e. Dia tena mankasitraka leroa. Ah, tsisy isaorana izany e. Ao le Zanahary ambony ao ny hamaly fitia anareo Radera. Hein, dia tongava soa koa izany ny andro nokasaina e. Mhm. Ka za aloha angamba hamonjy fodiana amin'izay Radera fa avy aty aho vao haka omby eny an-tsako. Ohatra, ianao koa ity dia novokian-dresaka fotsiny kanefa dia nitondra vaovao mahafaly ery ko. Mhm, aleo azoko ny aoriana leroa. Zay fa dia mandra-pihaona ianao e. Dia mandra-pitafa indray Radona a, misaotra e. Ie. Kolo FM nanolotra ho anao Mariazy Mainty, tantara nosoratan'i Natiorako FT. Novelomin'i Rakoto, Faly sy Nez. Niaraka tamin'i Sofaniry, Niravo. Nandray feo i Anjanekena. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa Djihad. Fizarana voalohany.